Na tsapa tena ve enao na tsiaro fa naharesy lahatra andreo tompona andraikitra amerikanina ireo ary inona ny mety ho fiatraikan'izay mety ho fivoaran'ny position an'ny Etats-Unis amin'ny fifandraisantsika mivondrona iraisam-pirenena amin'ny ankapobeny. Everiko fa ny fanekeny ny atongavana ty Etats-Unis a dia efa misy fandresen-dahatra sady ao amin'zareo zany mitondra amerikanina, ary raha nylazaindreo solotena ny filoha Obama ny ao taminay a dia ny hoe manaraka akaiky mihitsy a mitoetra raha ao Madagasikara izy a, ary dia vonona ny anampy a ny vahoaka malagasy, ny firenena malagasy, ary ny mpitondra zany a amin'izay ampandrosoan'aingana any Madagasikara ialany amin'izay fahantrany izay. Betsaka tsinona ny fiaraha-miasa amin'ny firenena amerikanina zay azo apetraka efa misy a, ary azo mafisina ihany koa. Azo lazaina matsy fa firenena amerikanina ankoatran'izay hoe fanampiny mivantana dia manana anjara lehibe koa izy a any amin'ireo atao hoe instance international zany a, ka heverina fa zava-dehibe zany. Manaraka akaiky an'io izy hoe ahoana voatran'ny demokrasia ao Madagasikara, ahoana ny fahavononan'ny mpitondra androso marina amin'izany demokrasia zany a, ary zany indrindra moa zany ny atao hoe ny fifandraisan-dahatra zay natao a. Za dia namelabelatra tamin'ireo olona zay fampiresaka taminay hoe ahoana no fomba fijeriko ny ho avy indrindraindrindra ny ady amin'ny fahantrana ny fametrahana tetikasa zay iarahany rehetra sy maharitra, ary indrindraindrindra ny famerenana ny fitondrana tandalàna isan'ny takin'ny amerikanina ary tsy ny amerikanina rery fa nivondrony iraisam-pirenena amin'ny ankapobeny ny hafahana mametraka ny gouvernementa aingana dia aingana ny Madagasikara, efa nambaranao hoe rehefa miverina avy ety amidianao avy ety Etats-Unis sy avy amin'ny Frantsa no ametrahana an'izany. Efa manana anarana ve, anarana prime ministra ve ny filoham-pirenena amin'izao andro vitsivitsy mialohan'izay hoe anendrena ny prime ministra izay? Ny mananara aloha tsy mananarana ako izao hoe, fa ny any tena faniriko a rehefa lazaiko taminareo dia ny hoe ny ametrahana aingana ny gouvernementa avy amin'ny alalan'ny anendrena prime ministra. Efa roa volana zay ngamba toko hoe efa betsaka zay adihevitra misy zay, betsaka ny fandresen-dahatra ao anatin'izay a, ny fampandrosoana firenena tsy afaka miandry izay adihevitra tsy mahomby eo amin'ny lafiny ara-pôlitika. Zay a tao anatin'izay dia naresy lahatra ny rehetra fa dia tokony hanana fijery vaovao a ny firenena. Efa namadika pejy isika ary tena anorona marina firenena zay rahina ao anatin'ny fihavanana, ary tena ijery ny tena fampandrosoana ny vahoaka tsy mandadiarina maro anisa, ary mifototra amin'ilay fanapariahana ny fampandrosoana manerana Madagasikara. Reo ny fotokevitra reo zany a ny tokony ombonana amin'ny fanendrena ny prime ministra zay araka ny teneniko a antenako hoe mba efa ampo amin'nyrehetrarehetra zay fandiniana zay adihevitra zay fisainan'izay a, fa tokony aroso amin'izay tsika zany a amin'ny zavatra matotra kokoa.